Miarahaba tompoko lahy finaritra, tompoko vavy, dia mbola kampaniana hatrany indray no iarahabana anao amin'ny orananao ny mety tsy mety ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay toetry ny andro izay ary dia mbola mijanona somary mafampana sady maina hatrany aloha ny andro ato anatin'ny 3 andro manaraka indray. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina dia somary mandrahondrahona hatrany aloha ny ilany atsinanan'Analamanga, Alaotra Mangoro, Mahazo Faritra Atsinanana sy aty amin'ny Analanjirofo faritra Sava. Ankoatra izay kosa dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso izay ihany dia mbola ny masoandro mibaliaka no mibahan-toerana amin'ny ankapobeny, raha toa ka somary nalovana orana kely ihany ny tapany avaratra Analanjirofo sy aty amin'ny Antalaha aty ny alina. Raha ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 27 degré Celsius, aty andrefana kosa 29 ka hatramin'ny 34 degré Celsius. Toy ny izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny sabotsy dia mbola ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ahitana ny zavon-tany ary ny aty amin'ny afovoan-tany ny vao maraina. Saika hifandimby ny rahona sy ny masoandro izany aty amin'ny morontsiraka atsinanana, ny aty andrefana kosa dia mibaliaka ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 28 degré Celsius, 28 ka hatramin'ny 34 aty andrefan'ny nosy aty. Ny mafana indrindra kosa dia 35 degré Celsius aty Maevatanàna sy Mahajanga no ahitantsika izay. Hofaranantsika amin'ny alahady ny toetry ny andro dia maina amin'ny ankapobeny araka ny tazantsika. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro, misy ny zavon-tany na ny lian-javona ny vao maraina aty amin'ny afovoan-tany. Ny orana mandalo kosa no misy aty amin'ny Analanjirofo sy Antalaha aty ny alina, torak'izany koa ny alina sy ny ampitson'iny dia misy ny tandrifin-drahona izany aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana aty. Ho an'ny maripana moa raha ho an'ny alahady dia manodidina 25 izany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. 27 ka hatramin'ny 28 eo morontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia Maevatanàna 35 degré Celsius. Izay indray ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka, dia mankasitraka anao hatrany manaraka izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.